Gasy Events, inona tsara moa ilay hoe Gasy Events? Gasy Events orinasa mikarakara fampisehoana izany hoe ao anatin'ny manao tout ce qui est communication et événementiel zay. Ouais. Izany hoe fampisehoana ohatrany hoe rindran-kira. Rehefa fampisehoana rehetrarehetra dia ataonay daholo. Raha ohatra ny hoe mariage ve manao? Oui, manao zay. Ohatra hoe mi-organiser mariage. Mi-organiser mariage zay, manao séminaire zay, manao team building zay, manao ny rehetrarehetra mihitsy. Manao Nanao ahoana ny taom-pilalaovana 2017 raha ho an'ny Gasy Events? Afaka mitomany eto aho ve? Mitomany iza fa tambatambaziny finaina. Ie. Nisy an'le resaka peste iny aloha zany, nisy any valanaretina iny teto Madagasikara. Ataoko hoe tsy zare angamba victime fa be dia be mihitsy ny victime tao anatin'iny. Fa za manokana aloha somary ratsy ny anay ny 2017 fa narina an'izay nefa zay amin'ny herintaona. Ratsy ilay izy satria ny événement lehibe indrindra zay tokony ataon'ny Gasy Events no reporté. Tsy afaka teneniko hoe annulé satria nisy daty nomena anay ihany fa efa tsy nety intsony le daty. Donc tsy maintsy nahemotra amin'ny herintaona. Ohatra hoe ny glita be zay tokony atao tao amin'ny Palais des Sports, le victime tao anatin'le izy na de victime raha zay organisateur a, le olona koa efa miandry. Zany hoe isan'andro zay de mahavoaray message foana hoe rahoviana ihany, ahoana ihany. Zany hoe be dia be ny olona niandry an'iny glita be iny. Fanazana zany nisy ihany nefa ny fampisehoana izay tontosa soamantsara. Ie, ny tena ataoko hoe tena marqué anay indrindra, tena marqué be anahy aloha za manokana, za nikarakara anazy, afa-po tamin'ny fikarakarana rehetrarehetra, dia ny hommage Rakotofirana natao tao amin'ny Carlton tamin'ny 1er octobre. Da hoe arahantsika hoe zay misy an'izay hommage Rakotofira zay veo? A? Photo ngamba ndreo. Photo, ay. Photo fotsiny. Ah. Fa ono ay Liva, ankoatran'ireny moa zany, ina avy moa zany zao ny hoe fampisehoana zay tontosa tamin'iny 2017 iny, ahafantaran'ny olona hoe iza marina moa le Gasy Events? Ie, zay aloha mbola zandriny e. Mbola tena zandriny zay nefa miezaka mametraka ny toeranay amin'ny tokony ho izy koa zay. Ah, zandry kely. Kony. Zany hoe ny fampisehoana farany nataonay ny rima sy mozika natao tao amin'ny CCSK. Tena nahafinaritra koa le izy, na ny haingon-tsehatra na ny répertoire, tena nifameno tsara mihitsy, tena namaly an'le hetahetan'ny olona. Efa ela koa manko tsy nisy kalon'ny fahiny teto Antananarivo moa zany indrindra, de zay indray no namerina anazy niaraka tamin'ny artiste maro be, tena maro be. Ay, tamin'iny nisy an'i Gotlib. Oui, nisy an'i Got, nisy an'i Lily, nisy an'i Luc, nisy an'i Salomon. Ndao ndao aloha jerentsika izay fa misy an'izay tao. Nampiandrasananao tsaratsara toerana lisy raozy mandamindamy nampiandrasananao efa mienoeno nasiokana aoty efa mienoeno nasiokana aoty. Lavitra ane oretina kanofisisa no iarako no afako mahitanao satria vafeny fiainana ka tsy navelany iaina fitia satria ankizy no izy fa ianao no namako satria malavitra zaho aty. Tsy misy ataoko ambony no ialay. Antsokio rehefa manina, antsokio rehefa manimanina. Izy tsy nanao cahier de souvenir lay alefa mandehandeha, tsy nanangona sarina mpihira ho atao petadrindrina. Mampatahotra azy ny balina miala tabataba matimaty zy. Mampanofy ratsy nofinofy adala na maraina za tsy aty. Tantana teo anilan'i Dada. Oh malalana Dadabe, miala tsiny aneny ô, azafady zoky be fa maimaika ny tseno an'ilay havako. Mahatsiaro ireo taloha, nilomaky teo reny loha. Mahatsiaro mangitsika ny tady hafanana izay naleha rehetra nefa tsy nahitana. Fanainga lavitra tsy azo ialana ny famangivangina. Iny ilay antsoina hoe glita be izay saika ho tontosaina fa ho atao amin'ny volana martsa. Tamin'ny 5 novembre tao amin'ny Palais des Sports, fa ho averina amin'ny mois de mars amin'ny 2018. Ilay concept mitovy ihany. Concept mitovy ihany fa ny artiste no miampy. Zany Miampy? Miampy zany le artiste, oui. Miampy zay tena fantatsika hoe iza ny tena mpilalao gitara, mbola tsy afaka teneniko aloha le izy fa ho hitantsika miandalana eo. Izy io ve raha nisy fotoana ny vahiny teto i Rija dia niteny izy hoe tonga dia tena le revy teny ambony tamboho mihitsy ozy izy. Zay mihitsy le ho averina satria zay mihitsy le glita be. Zay mihitsy le glita be, le bandy mitaingi-tamboho mihitsy. Hitanao le Dia le mitaingi-tamboho dia mandalo, mandalo, le dia mpianatra mandalo ry zareo zavavy dia mandalo ry zareo Hono e. Polytech dia zay ihany. Dia ohatrohatr'izay. Izany hoe le hira rehetrarehetra mifangaro mihitsiny zany no atao. Acoustique be zany io hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany? Hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tsisy batterie, tsisy inona? Non, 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 tsisy. Zany. Tonga dia gitara 11 ka hatramin'ny 15 zany tonga dia sur scène. Tonga dia zay le Mahazo concept. Misy tsy mitendry amin'izany e. Mody mipaozipaozy fotsiny. Mody manindry accord fotsiny. Mety hoe azo tenenina ve ohatrany hoe mpanakanto anankidimy mandray anjara amin'ny glita be? Mandray anjara amin'ity glita be le efa le nandeha teo iny ny clipiny. Mars ka. Amin'ny le mars, bon, misy ny ao amin'ny Johary ohatra, ry zareo amin'ny Johary a, Lolo sy ny tariny a, misy an'i Rija Ramanantoanina, misy an'i Samoela, dia misy an'i Tselonina. Tsisy vehivavy mihitsy. Ah, misy an'i Faragloma koa ka. Hay moa Faragloma mitendry gitara? Ah, izay mampagloma anazy. Hay moa. Izy sady gloma no gloma. Ohatranao. Iny koa tsy maintsy mbola vahiny. Glogloma kely. Mbola ho vahininay eto iny a, indray andro any fa hitantsika. Fa nilaza Liva teo hoe anisan'ny vokatra tsara tamin'ny taona 2017 a, ny famerenana indray ireo hira tranainy a, amin'ny ireo mpanakanto ankehitriny. Dia kalon'ny fahiny zany a, no voiziny ireo mpanakanto ankehitriny. Andao ange hanaraka kely ny santionan'izany tsika vetivety e. Zanahary ô, tahiny tanindrazana, androso lalandava, andrifehizay. Aiery farela iankaso, Aiery farela iankaso, ny fo mitaraina ao andraso, ny fo mitaraina ao andraso, ny didin'ilay fitsarana, ny didin'ilay fitsarana, ny didin'ilay fitsarana, ny herin'ilay fitondrana, ny rariny eo, ampio fa farany anio, anio antony izao e, fa miandrandrana ô, antony izao ka miandrandrana ô. Tsy mety maty ato am-poko, an-tsaiko, rava ny trano tsara loko, lalaiko, ho Tsiahiviko eto indray ireo zavatra any aminay. Oh, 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 mba. Ifandao e. Ifandao e. Kanefa. Tsy adino akory. Jerijereo e. A, fa nareo zany fahiny? Zay fahiny zay. Liva, inona ny azo resahana ve hoe mety ho firy eo ny fampisehoana ho karakarainareo amin'ny 2018? Ny efa fantatra aloha satria eo am-panaovana ny calendrier zay amin'izao a, manomboka amin'ny 11 février ny calendrier-nay, dia tsy mijanona raha tsy novembre. Izany hoe hatreto aloha zany zay manana spectacle eo amin'ny 14 eo amin'ny herintaona. Ankoatran'izay mety hoe ho événement hafa zay mety hangalana anay, satria zay koa manko ny organiser ireny événement d'entreprise sy ny rehetrarehetra ireny, zay efa misy contrat efa azonay. Fa ankoatran'izay zany dia efa chargé kely ny calendrier-nay. Tsy mi-organiser réveillon zany nareo? Ny amin'ity aloha zay tsy manao, mba maka aina. Maka aina. Vacances de peste anay. Aza tononina intsony za fa manjary miverina indray Ah, zany. aleo tsy miverina intsony. Dia aza tononina intsony. Eny ary. Dia misaotra anao nanaiky ny vahiny teto amin'ny Dihy Magnifique. Misaotra anareo rehetrarehetra nandray.